Faly miraba antsika rehetrarehetra indray araky ny zavatra niresako afaka maly dia hoe misy lalàna mifehy ny fandraisana ny fitoriana eny amin'ny HCC. Raha nametraka fitoriana teny ny président ny groupement atao hoe Velotsara Paul Bert, tsy Rose Paul Bert io fa Velotsara Paul Bert, samihafa zany Rose sy Paul Bert io. Io Paul Bert io dia président ny groupement parlementaire ny IRD. Normalement zany hoe raha ny tokony ho izy dia tokony nandalo tany amin'ny fifidianany député ny déchéance zany président na assemblée nationale zany. Président na assemblée nationale zany tsy ny groupement parlementaire no mifidy azy hoe tiana ataonay président anay. Fa ny assemblée ray manontolo no mifidy azany. Dia eto zany teny hoe io fifidianana eritreretin'ny collectif sy ny firaisankina sy ny tsy haiko intsony izay mpanohitra andeha amin'ny fifidianana législative ato hoe dia eritreritra zany nareo hoe 1 ahazo majorité et de 2 raha tsy mahazo dia ahoana. Dia izao raha ianareo ty tsy hita izay apoakanareo amin'le ataoko hoe nareo satria za tsy ao anatin'le olona makasitraka an'io fifidianana député io zao raha ny député any fanoherana mangina mipetraka tsika izay apoaka manoloana ny fandikan-dalanana groupement parlementaire anankiray mandeha misaisira ny HCC anala ny président izay lany député rehetra majorité tena hoe izy rehetrarehetra nifidina mpandany an'io mangina. Dia mieritreritra zany hoe rehefa niova le député dia matanjatanjaka kokoa ka misy herim-po kokoa ka tsy sakaletaka sy polomouillé kokoa ka ambonimbony moral kokoa. Zay ve zany le eritreretinareo? Za zany mialatsiny androany za tsy hanafisafo anareo ny andodiako eto, tsy hanamitamby anareo fa tena hoe hamendro fendro mihitsy, mila manongo tena, mila mitomany, mila mampatsapa tena hoe ohatray ahoana tokoa moa zany. Ianareo le milaza hoe za matahotra gadra, bien sûr raha mandeha rery nareo dia gadrain'ny olona. Nareo matahotra lacrymogène, iza eto tany tsy voan'ny lacrymogène, iza tsy matahotra lacrymogène. Fa ianareo mitendreo ihany koa vao omen'olona hoe omen'olona 30 000 ariary, omen'olona vola kely dia mandeha lasa daholo tsy matahotra gadra, tsy matahotra lacrymogène fa za matainga eo. Tsoriko aminareo fa tamin'ireny séance reny nisy mpitarika teo isan'andro que Dieu fait zay eto miteny aminareo ndana manabe isany betsaka ve nareo tamin'ireny, betsaka ve nareo tamin'ireny. Nandeha teny ve le vahoaka malagasy tsy any valiny, tsy betsaka. Inona zany le nandrasana tamin'ireny? Inona ozy izy nareo tsy napabetsaka ny tena satria tsisy fizaram-bola. Tsisy fizaram-bola ohatrany tany 2009 teny. Nandeha nidina teny ve ny olona rehetra izay lafo ny connexion, tapaka ny jiro, tapaka ny rano, tsy sakafo, lafo ny vary. Nandeha teny? Tsia, satria tsy ny karamaina. Fa raha izao zao nareo reo misy manakaramena ndao aridina eny an-dalambe, midina daholo. Midina daholo. Dia eto zany tsy aza mandainga tsika aokantsika tsy fanao hypocrite eto. Fa tsy miandro mpitarika zany ny vahoaka malagasy sa miandro karamaina vao andeha hidina eny an-dalambe zay fotsiny le izy. Efa zatra an'izany, efa zatra hoe tsy hanao zavatra mihitsy raha tsy karamaina. Dia rehefa avy eo zay kosa ve dia andeha ny gratuitement nefa rehefa avy eo nareo no lasa mitondra eo dia zay mbola ataonao marina mihitsy ny kolo. Hoe nareo ve dia ho alefeny gratuitement nefa rehefa zareo no mitondra eo dia zareo mahazo toerana fa nareo tsy azo toerana mihitsy. Zany ny toe-tsaintsika malagasy ao Madagasikara ao amin'izao tsy misy olona manana herim-po zany intsony.
tsy misy olona mandeha amin'ny herim-pony, tsy misy mahery fo zany tsony. Tokony hoe zany 1900 io ara jereva androany 1929 mars 1947 tsy misy narairy nandeha mitrotra mba handeha tsy hanaiky an'io décision ny HCC io ary andeha hisakana ny Andry Rajoelina tsy hametraka voninkazo eny amin'ny mausolée. Satria nahoana na dia ny fanarin'ny zom-pirenena malagasy dia tsy tokony hahafahany mandeha intsony. Ny famitany vahoaka malagasy dia tsy hahafahany mandeha intsony. Ny fangalarany tamin'ny élection tsy tokony napalany azy dia tokony tsy handehanany intsony ary tsy hoe iandry ny sitrapo no tonga saina hoe eny ary fa tonga saina fa za zany tsy malagasy intsony fa efa nanariny malagasy dia fa tsy maintsy ny gasy no misarika anazy amin'ny vozona akanjo hoe tsy makeny ianao rangatia raha tsy zany hoe tsy hanaiky io fa misy masaha makasy amin'ny vozona akanjo ny venareo tsy misy na raha satria maninona miandry karamaina daholo na tamin'ireny 2009 reny ane efa niaiky ane ny commandant Charles niaiky izao izy dia karamaina 100 millions de francs tamin'izany andro zany ananaovako an'ireny ary teneniko anareo fa maramila amin'izao reo maramila gasy reo dia tsisy makasitraka ny fitondrana io. Tsy misy makasitraka ny fitondrana io fa miandry karamaina izy vao andeha hanala ny fitondrana io amin'izay tsy fakasitrahan'izay. Azonareo ve zany zavatra teneniko zany? Tsy misy makasitraka ny fitondrana io fa miandry karamaina daholo izay vao ampiseho hoe zahay mahery fo. Ao aminazy basy mataotra basy vereo sa mataotra higatra sa mataotra lacrymogène tsy matahotra zany maramila. Tsy matahotra higatra zany maramila be nify tsy mandalo katsamaina. Fa maninona izy tsy manao satria efa zatra hoe aiza nahitanay ny intérêt eto aloha zay mahazo vola fa raha misy mampiakatra ny enchère meo vola betsabetsaka zay dia ataonay io fa zay koa nefa tsy d'accord amin'io Zany zavatra misy ao Madagasikara. Dia androany ity haute cour des corrompus. Nelson William pas moka gadra depuis que je le connais. Izy namoka gadra tany Tsefana no kidnapping ny zanak Arlon. Zao izy mamoka gadra ataony mopy amin'ny anarany nefa olona mpanao trafika na cocaïne. Izany ny mpikambana amin'ny HCC ao. Miakoatra an'izay, mbola be dossier daholo fa io aloha ny teneniko. Ireo nareo metratra hoe tsy nahazo vola reo amin'io mba hanaovana an'io zavatra io. Ohatra. Zay ny antony mpiveloman'io HCC io, tsy hanao équilibre de pouvoir, tsy hanaraka ny lalàna, tsy hanaraka ny hitandro ohatry ny anak'Andriamasina constitution. Fa hoe ohatriny indray ny azonay amin'ity dia mena vola ry zareo dia ataon'izy ataonao. Taiza teto ambonin'ny tany nisy hoe président na groupement olon-tokana dia afaka anao saisine ny HCC. Taiza membre ny HCDED ve zany président na groupement zany tsy any valany. Chef d'institution ve zany président na groupement zany tsy any valany. Misy président na groupement BDP ao amin'ny antenne ao fa tsy anankiray ihany. Tsy manana valeur juridique afaka anao fitoriana saisine directa eny amin'ny HCC zany président na groupement zany. Raha ohatra ka nifidy zareo nanao fifidianana entre zareo groupement parlementaire nentina eny amin'ny assemblée zany dia ny assemblée ray manontolo mifidy un tiers des députés no
un quart de député no mandeha manao saisine, mila lista zany reto ny un quart de député nanao saisine ny HCC, ary alohan'izay raha anongana membre du bureau na ny président ny assemblée nationale dia 2/3 ny député tompoko manao an'izany. Ka rehefa tsy zay dia tsy manara-dalàna, tsy ara-dalàna, tsy araky ny constitution, tsy araky ny réglementation, ny lalàna fototra Madagasikara no hitsakitsahany fatina HCC io. Fatina HCC io miala tsiny amin'ny fitenena satria tsy misy mihitsy na iray raha lalàna mba navoakan'io HCC io mba manara-dalàna. Asa raha hitanareo fa nasorony nataony déchéance koa ny sénateur Razafy Mahefa. Tant pis pour lui, ny adalàna. Enao ve tamin'ny voalohany enao tokony ho président par intérim de nohony deal zay nataonao tany de nanaiky enao hijanona. Nanaiky enao tsy hanao an'ilay izy avy eo enao lazain'olona fa adalàna enao zao enao tena adalàna onga zareo tsy sénateur de nosoloana ny Rabetsarona. Zany zavatra misy eo avoaka malagasy nasorony zareo tsy sénateur i Razafy Mahefa ary nataony nosoloana ny Sylvain Rabetsarona zay olona akaiky Andravatomanga. Izy mianakaviny ao zany sao. De iverenako ity fanesorana ny Christine Razanamaso ty. Président ny Assemblée nationale izy. Ny député rehetra no nifidy azy. Ny député dia izy raha teo koa de député ary ny député de voafidim-bahoaka. Tsy misy député voafidim-bahoaka azo asorina ohatr'izao zany. Mila fifidianana entre ny député izany ary misy quota enjehana dia ny 2/3 roa apatelony député zany no tokony fitsy zany hoe eo amin'ny député zato mahery no tokony nanapa-kevitra fa ho déchu asorina tsy ho président ny assemblée intsony Christine izay vao nandeny amin'ny HCC ny fitoriana milaza hoe rehefa nanapaka izahay dia izao. Fa rehefa tsy zay dia tsy manara-dalàna. Faharoa, pitsara daholo ny mpikambanao amin'io HCC io. Ary raha ny tokony ho izy dia misy pitsara mbola tanora ary misy pitsara efa antitra fa dia miara corrompu ao daholo. Miara voavidim-bola mamoetra, miara lo ao daholo. Fanzatra tsy fantatry zareo dia izao misy farany io zavatra io. Na de misy miteny areto enao manome tsiny fivavahana, ny finoana tsy arahinasa no omeko tsiny fa tsy ny fivavahana tompoko. Ary tena omeko tsiny mihitsy ny olona milaza pino nefa tsy miezaka miasa ho an'izany finoana zany. Herinandro masiny tsika izao dia aleo aloha zany ao toriteny kely. Hozy izy ny vahoaka malagasy. Aza mamaly ratsy ny ratsy. Ohatray? Fa isa zany no ampanaraka ny lalàna. Tsy manara-dalàna ny HCC, tsy manara-dalàna ny Andry Rajoelina, tsy manara-dalàna ny mpitondra rehetra ao Madagasikara dia isa zany no andrasanareo amaly ny ratsy ataondreo amin'ny lalàna. Ny fitsarana ny Londres. Fitsarana ny Londres ny andrasanareo anao an'izany. Fa rehefa ny fitsarana ny Londres zany ny andeha anenjika anao dia tsy mamaly ratsy ny ratsy zay. Fa ianareo kosany tsy hanao ninina fa ao. Sa iandry ninina. Cour pénale internationale. Malahelo milaza anareo miteny Cour pénale internationale tsy miditra amin'izany fandikana constitution anatina firenena ray izany ny Cour pénale internationale. Tonga dia fa ajanony. Azamana tena. Any Israel ry tsisy fisamboranako. Any Israel ane faty olona mikararana. Any Palestina faty olona mikararana. Nga misy fisamborana ataon'ny Cour pénale internationale. Any Ukraine nga misy fisamborana ataon'ny Cour pénale internationale. Any Russie vao nisy attentat teo
nga nisy fisamborana nataon'ny Cour pénale internationale? Ben non. Any Madagasikara mbola lacrymogène sy fampitahorana basy fotsiny no atao dia inona ny eritreretinareo idiran'ny Cour pénale internationale amin'izany? Dia avy eo dia hoe tsika tsy hiady fa tsika marefo, tsika mahantra, tsika nona, tsika reraka fa Jehova ny hiady atsika. Tsisy Jehova hiady ho anao zany eo raha tsy miady aloha ianao dia mangataka ny fitahiany Jehova ho no hiady ataonao mba ho tahiny. Tamin'ny Davida niady tamin'ny Goliata tsy nandeha nivavaka tany anatin'ny lavabato fotsiny Davida ny teny hoe tsika tsy hiady fa Jehova no hiady atsika. Fa hoy izy hoe alefa raha ny asa andeha eny dia Jehova ty pilitra kely mba eto an-tanako ty no andeha hiadivako amin'ny Goliata be miaraka amin'ny sabatra ngeda be io fa ampio tena ampian'Andriamanitra i Davida dia nahafaty any Goliata satria teny amin'ny point vitalany ny pilitra kely ny vatona pilitra izay nalefany Davida. Ohatran'izay le izy hoe ianao miady dia mivavaka dia mitondra ambavaka fa tsy hoe ka zay tsy hiady fa makanesa ianao fa niry soa ty hiady ho anay. Avy eo indray dia hoe any famalina ho Jehova. Dia izay no inotsika le tsy miady fa aleo hiaritra eo fa tonga tsy maintsy misy farany eo dia Jehova no hamaly ratsin-dratsy. Non, tsy hoe akory hoe réconciliation nationale jerevy tsara arany. Raha voanareo tsy mandray fepetra nareo ao Madagasikara satria teneniko mihitsy nareo ao Madagasikara ny anao miaritra ny zavatra hoe izahay aty kay moa anao inona? Izahay aty hoe mampisokatra ny masom-pananako fotsiny ataonay, mamendro fendro anareo fotsiny ataonay, ny milaza aminareo hoe inona zavatra tokony hataitra anareo. Zay ny anjaranay. Fa anjaranareo miaina an'ilay izy ao, zakanareo ve io vidina connexion io? Zakanareo ve io vidim-bary io? Zakanareo ve io vidina PPN? Zakanareo ve io tondra-drano be pont tonga dia anatin'ny tsy amperintaona dia miotsana teo fotsiny io? Zakanareo io? Zakanareo lalana potika daholo tsisy andehanana io? Zakanareo ny andohan'io téléphérique io? Ianareo ny andohan'io fa tsy zahay aty mandoha ny hetra anay aty. Fa ianareo ny andohan'io téléphérique io ohatra ny mizanadohalika anareo. Dia izao efa mitena iza ny evin'ny fanafitoinana? Ny HCC ny evin'ny fanafitoinana. Mbola ekenareo ve io HCC io? Mbola ekenareo ve io ny andeha anjakazaka ao anareo io? Didy tsy azo ivalozana. Ny didin'ny vahoaka ny tsy azo ivalozana. Rehefa ny vahoaka no tsara tsy misy henana marina ianao na manana diso ianao fa rehefa tsara ny vahoaka ianao tsisy ivalozanao zany eo. Fa aiza le vahoaka? Aiza le vahoaka? Le vahoaka miandry karamaina. Miandry karamaina daholo. Andefasy crédit kely na 500 aloha zay ka. Andefasy kely aloko, mametra kely aloko. Dia izany ny anararotan'olona anareo. Zao zany zao. Nampiakarin'ny Telma sy ny Orange ny connexion. Satria nahoana le hijerefanareo vidéo lava be ohatran'izao ataoko izao mihitsy tsy tiany ho heninareo. Mbola zakanareo ilay izy dia ataovy eoko. Heureusement ho an'ny olona izay tsy afaka manaraka mivantana n'izao zavatra teneniko izao dia misy extrait alefan'ny radio marobe any Madagasikara. Misy olona mandefa an'io amin'ny télé. Ary isaorako an'ireo télé izay miara-miasa mamoaka an'izao extrait ny vidéo izay alefako izao. Sotra ho an'zareo fisaorana ho anazy. Tsy misy volaloha zany ary dia isaorana be dia be mihitsy ny fiara-miasa satria misy radio sy télé mandefa ny vidéo izay ataoko.
fa eto zany zao andeha amin'io fifidianana io zany sika mbola io fatina HEC haute cour corrompu ihany nandeha hitsarana de ianareo ve mieritratra na nahazo majoritaire ny mpanohitra de azo majoritaire rehefa ao amin'ny HEC fa tsy annulé zareo daholo ny tany Sénégal ane ka natanjaka ny fanoheran'ny mpanohitra de niemitry Macky Sall efa avy nigadrainy Ousmane Sonko nigadrainy io ancien gadrany io président lany ao io misy texte lava be zay nalefako teo de vakio tsara vakio ange zay afaka mamaky zay te amaky koa fa tsika malagasy manko vo lavalava ny soratra de ataovy teny gasy tao fofoy non tsy zany nanoratra an'io fa izy tenany le olona zay nandefa nazy tao de amin'ny teny frantsay fa io Diomaye Faye io nigadra koa io ary rehefa nigadra izy de tena raha mandrika tao a Sénégal zany nen'olona fa ao amitsika zangamba raha mandeha Madagasikara migadra ripy sisany tsy ataon'ny olona fa de fa any ianao migadra any fa raha ohatra ka ohatran'ny afrikanina ny toetra tsika marina tena tsy afrikanina fa raha ohatran'ny eripony sy ny fahasahin'ny afrikanina ny eripony malagasy tsy ohatr'izao tsika ary ny fahasahiny sy ny eripony ary ny firaisan-kina zareo na tonga ny mpanohitra lany tany Sénégal fa isika tsy mahay mirahina io arany mpanohitra fa mizara roa ao anatin'iny séance iny misy mpamadika be dia be tsy tononoko eto fa mandreraka anana mieritreritra an'ilay izy mpamadika alika matsy vanina inona hoy izy nareo ny tsy ampy any mpanohitra inona ny fampiasana vola hidinany vahoaka eny an-dalambe fa mandainga zany io milaza hoe andedina eny an-dalambe ka tsy matao miandry vola meo frais zay meo rano zay meo toka zay meo rongony zay meo an'izao zay vao hidina eny an-dalambe nefa tsy mahavita taonana zay akory no zavatra azony eo jerevy reny filaharany foza sy ny ambany tanàna sy ny vahoaka madinika rehetra tao a Madagasikara nandeha nilahatra teny amin'ny inona moa ty teny amin'ny QG any Andry Rajoelina reny olo reny ve tseretana olona voky reny olona voky ve reny olo reny olona tia vola fahatany olona vao vidim-bola mialatsiny tsy teteny an'le fiteniny koa fa zay le izy hainareo tsany ny le fiteny koa olona aima daholo ny fitapitany olona nga reny olona tsy nono nga reny olona tsy nefa de mahay mandeha eny milahatra mandritra 4 andro nefa tsy nazo ninina akory za tsy hanonona hoe izy ale mpamadika fa na ho tononoko eo raha tsy ataonareo ninina akory mahaiza mandinika hoe izy mpamadika tamin'ireny za tsy hanonona hoe izy na ho tononoko nareo faly fotsiny nareo hoe ay ianona ve fa raha ohatra ka hoe voninareo andray fepetra ho an'le mpamaty raisinareo mivozona akanjony de tononoko eto hoe eny arany ianona sy anona le izy fa raha tsy hanao an'izay aza manontany anakory izy le mpamaty za fotsiny mahafantatra an'le izy de fa afona ndorony lamba koa tsy miara-miasa amin'ireny tsony fa ianareo miandry toloram-potsiny nanareo fe de tsy mety hoe izy mpamadika tamin'ireny fa mila hoe tsy maintsy zany tenany izy hoe iza ka le mpamadika manana fisaina na mba mandana koa mba misaina de par vous même de hitanareo hoe inona le izy de aza midolatra olona fa foto-kevitra idéologie jorono ny idéologie de hoe tsy manaika ny fifidianana ataony HEC corrompu io ka rehefa mbola corrompu ny HEC de tsy ny fifidianana no atao fa ny HEC no asorina raisina mivozona akanjony de asorina teo
rehefa tsisy anao an'izay dia mefy eo. Corrompu daholo na ny vahoaka na ny maramila na n'inona na n'inona, tsisy manana hepo ny vahoaka miandry hoe me vola kely aloha izay dia hidina eny an-dalambe. Sahala amin'ny hoe raha omena vola zareo dia tsisy tsony ny lacrymogène dia tsisy tsony ny fisamborana. Fa tsy le eny ambany tanàna ihany no manao an'izany hoe omeo vola izay dia makeny izany. Fa na ireo olona madio lamba manana fivelomana tsy tonga eny ry zareo. Satria manantena hoe aleo rehefa mandresinareo dia zany niaka taminareo za mba ataovy directeur, secrétaire, SG za mba ataovy an'izao. Feverinareo fa tsy tanainga reny ataonareo reny. Feverinareo fa adalanga zahay tsy mahay nandray zavatra ataonareo reny. Misy efa omena vola zao mbola hoaniny le vola. Nany koa nataon'ireo. Firy nareo ve tsy nanao zany teneny koa nareo fa tamin'ireny reny séance reny le lazaiko hoe misy mpamadika efa misy vola hitaterana ny olona anaovana sono amena ny olona hividanana rano atao freny olona zay lavitra mbola misy manodina ihany. Aza misy fanao hypocrite eto fa zany zavatra nisy tamin'ireny. Tsy misy olona mandeha gratuit izany teo. Fa re olona mandeha eny dia etoany ary le ambony le olona mba nandeha eny misy any nandeha gratuit fa vitsy ry zareo dia lasa vitsy kely le olona. Vitsy kely le olona satria le olona rehetrarehetra izay tokony andeha eny miandry vola daholo. Zay tsy tonga eny fa rerakako. Zay tsisy ny fitateranako. Zay tsisy sakafoko, zay tsisy tokako, zay tsisy fa rehefa mijanona ao an-tranonao ianao misy hoazy. Lasa misy hoazy ve le izy? Mahatonga le tsy fisianao Madagasikara ne dia io ataon'ny mpitondro io e. Dia sady mametsiny an'le vahoaka, mametsiny an'le maramila ihany koa. Asa amin'ny tenitsika ao Madagasikara fa vazaha mahatonga zao tsy vazaha fa tsika gasy ihany. Reo maramila gasy ao Madagasikara reo ve vazaha e? Nefa dia zareo no mitana ny basy, zareo no afaka mandidy manapaka an'io firenena io. Maninona tsy ataony izay tokony ataony fa mila hoe meo azao miliara aloha zay. Ny tonga hatrany amin'ny 50 miliara ane ny vola nangatana taty aminay taty. Meo azao miliara, aiza nangerena an'izany? Aiza niteranay 50 miliara ho anareo raha tsy hangalatra izahay? Heverinareo fa ny olona menareo azany 50 miliara zany nga vola karaman'olona ty andafy tsy 50 miliara zany. Dia aiza zany zay ny amorona zany sa hitanareo hoe sa hoe inona ao Madagasikara ny tokony ho amidinay zany anomezanay an'izany. Tokony ho amidy, inona no amidy ao? Sa zay foana le fomba fanao dia tsy efa hitanareo hoe mampina ny tsy fihinany. Efa mampina ny tsy fihinany mivarotra tandrazana mbola zay forcenareo hivarotra tandrazana mba omenanareo maramila. Avy eo nareo modery fasamy mahery fo nefa nareo tsy manana na herim-po kely ohatrin'iny ary. Ny herim-ponareo hoe isa masama amin'ny volanay dia ahonganay izay tiana ahongana na Jesosy ary ahonganay raha menareo vola izay. Zany ny toetranareo ao, zany ny toetranareo ao. Minany tsy fihinanao. Matezitra, zarery ny tezitra. Fa ianareo ao ahoana? Reo maramily reo. Jereo fanery commandant faneva ahoana mba hainareo ahoana natonga ny faneva naomby tany aminazy tany atsimo. Tena tsy mitsitsy izy. Tsy mitsitsy izy fa tena tonga dia ampando alihany. Tena hoe dictature, terroriste, torture zany nataony. Dia naomby zavatra ataony. Za tsy miteny hoe tsara zany na ratsy. Zao izy mody manapaka bozaka. Tsy efa nazo tena dia teo generaly izy izy te hiakatra generaly.
de lasa mody manapaka bosaka jeretsika fa afaka quelque mois de lasa général de rehefa reny lasa général de zay manome vola be anazy koa no toanany de raha misy manome vola betsabetsaka kokoa noho iny de avadikany zany ny fandehany fa ianareo asame akazonge matamy fanirisoa misy lacrymogène raha tena betsaka ny vahoaka midiny eny an-dalambe ohatran'ireny fandehananareo mijery ambondrona nona venareo rehefa mijery ambondrona sa hoe tsy matahotra venareo mijery ambondrona sa hoe tsisy dikany raha ohatran'ireny abetsaka reo mandeha mijery ambondrona reny ny fandehananareo amin'ny 13 mai vaky io 13 mai io fa nenareo rehefa zavatra tsisy atao androany any de vonona daholo fa raha vodiny akoatran'izay tsy nefa volanareo aneno lanin'io fitondrana io tsy maintsy ahilika amin'ny vahoaka ny fahadisoana satria misy andraikitry ny vahoaka ao ny vahoaka mody manao hoe fotsiny efa avavaka be lalatina de efa avela ny elokany fa rehefa hoe andraikitry tsika vahoaka malagasy ohatrina aloha ny azoko amin'izanyko ohatrina ny azo fianakaviako ohatrina aloha zaniko ohatrina zany karamako andeha hiaritra lacrymogène io ohatran'izay nge le izy fa tsy tenenina ka le lacrymogène sy le figadrana fa raha ohatra ka assurenareo kosa ohatrina menanay de tsy manana hiaritra lacrymogène io zay de tsy manana hiaritra pour l'instant aloha tsy mbola varitra firenena zay tompoko tsy afaka amenareo an'izany ary ny olona mivarotra firenena jereo fa amidy any amin'ny arabitsika amidy any amin'ny sinoa de rehefa avy eo gaga rehefa alain'ny sinoa ny tany fa iverinareo fa vidiny inona ka io tany alain'ny sinoa io vidiny vola nomenanareo de andana indray efa tsy sahida tsony zao mamasosy ny lalatina fa efa izao le be any gendarmerie zao iza moa ny anarany taraiky be zay milaza hoe sahida fa tsy sahida tsony efa le be any gendarmerie zay indray zao ny any malaza any tsy miditra amin'ny fiainan'olona fa mba atao ajour fotsiny le information zay fanjevony any zany zava-misy ka raha fitiniko zany de zao 7 mars androany mba nanatena hoe hiakapofina daholo ny vahoaka malagasy rehetra manoloana ny fandikan-dalàna ataon'ny HCC tsy ho an'ny Christine tsy ho an'ny Christine Razanamaso no tokony ampiakapofina fa ho an'ny fandikan-dalàna fanitsakitsahana ataon'ny HCC io le fanaparapahefana ataon'ny HCC mahatonga antsika voatery mahatonga anareo ataoko hoe nareo mahatonga anareo voatery mandoa 5 000 ariary ny 1 giga io mahatonga anareo tsy afaka manao Facebook nefa zay mba sisa mba hoe fialambolinareo manao Facebook raha ohatra ny abetsahany olona mandeha mivavaka amin'ny alahady eraka ny fiangonana rehetra satria hitanareo rehefa alahady andavanandro vitsy ny olona tsy de tena betsaka ohatra ny andro Paka sy Krismasy fa raha ohatra ny fandehanany olona mandeha mirohatra manao petsara vela tsy any am-piangonana amin'ny alahady amin'ny Paka ny abetsahany olona tonga saina andeha hiady ho an'ny Madagasikara androany 29 mars de mety ho tafavoaka ihany tsika tsy omby tadidio tsara fa tsy omby andreo vahoaka rehetrarehetra ireo ny fonja na ho samborinareo satria tsy voasambotra ireo fa vao manomboka misambotra ny maramila de fa ny vahoaka no misambotra ny maramila zany ny tokony ho izy namboariny zareo ny sainy malagasy ho lasa pasifa de za indray manamboatra ny sainy malagasy hiala amin'izany passivité zany fa za tsy manam-bola nakaraha mananareo satria za tsy mivarotra tanindrazana
sa tsy hivarotra tanindrazana ary au contraire tsy hivarotra ny are pirenena mihitsy mba andehana karamananareo. Fa ianareo mila mifo hoe tsy misy valala azo raha tsy andrinilika, tsy misy zavatra azo moramora zany, tsy misy fahaleovatena azo moramora zany, tsy misy fahafana amin'ny oziokany Andry Rajoelina azo moramora zany. Tsy azo mora zany, tsy azo nareo amin'ny hoe okaloko za mbola manana asa kely mandray 250 000, za mbola manao télé ino moa ty le téléconseiller amin'ny inona moa le amin'ny téléphone any, za mbola miasa eny amin'ny zone franche ko, za mbola zaoko. Tsisy an'izany. Ary aza mifampiatsara velantsika fa volany andrasan'ireo afana miaffronter lacrymogène, de tsy fampiatsara velantsika koa tsika, tsy misy manambola zany eto. De ny maramila sisa nandefasako afatra. Raha mbola call center, raha mbola mieritreritra de angata-bola ty amiko aza micontacter ana fa enregistreko daholo. De ho alefa koa ny anaranareo. Satria mpamadika tanindrazana ny anaran'izany. Mangataka vola ty. Aiza nahitako vola zanga ty a Frantsa varotra tanindrazana. Aty a Frantsa tsisy hamarotanao tanindrazana zany aty. Nao Madagasikara ao no mivarotra tanindrazana, amidy amin'ny Sinoa, amidy amin'ny Karana, amidy amin'ny Arabo, ny tany rehetra ao Madagasikara sy ny arena rehetra ao amidy amin'ny Rosiana. Nareo milaza hoe ndaraka amin'ny Rosiana, ny volamena sy minona menan'ny Rosiana de tonga izy hanampy anareo. Zay no tadavinareo. De raha tsy raisinareo amin'ny vozon'akanjonareo maramila, ireo HCC reo aza manantena vahoaka no andehanao an'io. Ianareo maramila manana basy, manana traikefa, manana ny tanjaka afaka manao an'izany, fa rehefa tsy hanao an'izany nareo de ao daholo janonao. Zay de mirary paka feno alahelo daholo mirary paka ao anatin'ny fiatsaram-belatsy andeha io BDB ameny fiangonana ery daholo de aveo de ifampirary soa rapatra aza misy mandeha miarabanatra paka ty fa raha ohatra ka andeha anao nareo de ndana midiny eny an-dalambe.